Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéale pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre à Manul Chanao ni le JT. La vache qui rit, Manul Chanao ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. Intense de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Falina tum klasi tum kuvav no andro suka tokatranonao amin'izao takarivany azoma izao ato anatin'ny logité manasanao ampanazana ihany koa ny tena konaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ety ampiandohana indro atsidika aminao sady ireo songady-baovao any androany. Nanao fanambarana mikasika ny vola aloha sy ny tsara ho fantatra rehetra amin'ny fampidirana ny mpianatra ny teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena androany. Tsy andoavam-bola ny saram-pisoratana anarana ho an'ny sekolim-panjakana. Tsy tokony oatra ny 3,4 ariary no hividiana ny mpanjifa ny gonin-tsaribao iray lehibe eto Antananarivo. Efa nanomboka ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa ho hatsaraina ihany koa ny lalana mampitohy ny lalam-pirenena faharoa sy ny lalam-pirenena fahadimy. Anomboantsika ny fiarana avy hatrany aza ny Laona. Nanao fanambarana nanazava mikasika ny tety androm-pampianarana sy ny momba ny saram-pisoratana anarana ary ireo latsakemboka alohan'ny ray aman-dreny ho an'ny mpampianatra FRAM sy ny fanampiana omen'ny fanjakana amin'ity taona ity ny teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Anomboka amin'ny fiandohan'ny volana septambra ary farana ny volana jona amin'ny taona ho avy ny taom-pianarana amin'ity taona ity. Manazava misy kokoa mahakasika izay ity fanadihadiana iarahana amin'ny andro lalain'Andriamasy Doda Rajarinjato ity. Nao mafisy ny sekretary jeneral ministera amin'ny fanabeazam-pirenena androany fa maimpona ny saram-pisoratananarana eny amin'ny sekolim-panjakana rehetra araka ny fanambarana efa nivoaka ny 4 aogositra lasa teo. Anjara ny fikambanany ray aman-dreny mpianatra kosa no manapaka izay latsakemboka mety amin'izy ireo sy mety amin'ny fandaniana ary no karaha-mandro mpampianatra FRAM raha araka ny fanazavany tale jeneral ny fanabeazana. Ny fefy amina lazaitsika fa fikambanana dia manana ny fidiram-bolana izy kesekôla ao ihany ny fanampin'ireo mpamatsy vola dia eo ihany koa ny latsakemboky ny ray aman-dreny. Eo amin'ilay latsakemboky ny ray aman-dreny no tsindratsika ho tsipiana fa io latsakemboky koa dia miankina amin'ilay tetikasa na PEC izay volavolainy fefia ary tapahana mandritra ny fivoriam-bena ny assemblée générale. Ao anatin'ny assemblée générale zany ny ahafantarana ny latsakemboka alohan'ny ray aman-dreny tsirairay avy. Io latsakemboka izy io fa ny fisoratana anarana dia etohan'ny fanjakana zany hoe tsy tokony masakana ny fidiran'ny mpianatra eny an-tsekoly ny mbola tsy fahefan'ny ray aman-dreny an'ilay latsakemboka fa dia lazaina zany fa misoratra anarana etohan'ny fanjakana ny fampidirana an-tsekoly ny mpianatra. Ny anapiko azy angamba dia hoe mila aradrariny io fandaniana io. Amin'ny maharadrariny azy dia mila ifanarahany ray aman-dreny rehetra ary mazava fa fandaniana izay mamaly filana izay maharesy lahatra ny ray aman-dreny rehetra ao anatin'ny fefy. Tokony manao sinizany izy ary tsy misy fanerena izay afaka atao ao anatin'izay fanaovana assemblée générale izay ary tsy maintsy hita ao anatin'ny tantsoroka izay ao aorianan'izay fivoriana izay zany izay fandaniana antsipiriany ary aradraran'izay. Itoetrany kosa ny fanampiana avy amin'ny fanjakana ary akatra izany amin'ity taona ity raha araka ny filazan'ny sekretary jeneral ministera amin'ny fanabeazam-pirenena ihany izay iankina amin'ny voalazan'ny teti-bola mpanjakana. Tafiditra ao anatin'izany ny caisse école, ny cantine ary ny fanampiana ho an'ireo mpampianatra FRAM. Fantatrainy koa fa anomboka amin'ny voalohany volana septambra ny tety andro ny taom-pianarana
raiky amin'ny 20 sy 20 atomboka amin'ny famarinana aritra ray volana izany. Tsy maintsy vita amin'ny volana May kosa ny fandaharam-pianarana rehetra mba ahafahana ny mpianatra miatrika fanadinana amin'ny volana May sy Jona, indrindra fa ireo fanadinam-panjakana izay ivoaka afaka fotoana vitsy araka amin'ny fandaminana sy ny fanapahan fotoanam-panjakana. Efa nokajiana ao anatin'ity tetiandrom-pampianarana ity ny mety ho fisiany valana retina taorian'ny fakana lesona tamin'ireo roa taona nifanesy. Ao anatin'io calendrier scolaire io efa miprevoirana izany tsika satria misy antony manokana mpisondrotantsika anazy aty amin'ny mois de septembre amin'ny fidirana. Satria raha hitantsika dia teo amin'ny mois d'avril teo zany no tapaka ny taom-pianarana tamin'ity taona ity, eo zany no nisy ny rongatra ilay valana retina. Dia zao zany tsika rehefa sondrotantsika aty amin'ny volana septembre ilay fidirana, ny akabeazan'ny répartition-n'ilay programme ilay ndrazaiko tary amin'ny voalohany zany mety efa hitantsika fitsinjarana azy matetika eo zany tokony efa vitavita ny amin'ny ankapobeny. Ny mesure inanelanelany moa dia mbola isy ihany ilay livre auto apprentissage, reny moa hitantsika ao anatin'ny site-ny main reny azony rehetrarehetra alaina na ny mpampianatry ny privé na ny fanjakana efa ao reny azo alainy reny zany reny document rehetrarehetra reny. Ny formation anelanelany eny ho an'ny mpampianatra rehetrarehetra dia efa mikarakara an'izany koa ny ministera mba hanamafisana n'ilay fampianarana misy kalitao anarenantsika ny kalitao fampianarana hatrany. Ito hatrany ny fanomezana kit scolaire ka manodidina ny 2 tapitrisa no zaraina amin'ity taona ity. Hojerena manokana ireo sekoly eny ambanivolo sy ireo mpianatra tsy mbola nahazo izany mihitsy. Fa tsy tokony ohatra ny 3 sy 4 ariary no ividiana ny mpanjifa eto Antananarivo ny gona ny arina fandrehitra raha ny fanambarana nataon'ny groupement des opérateurs forestiers de Moramanga izay misolo tena ny mpitrandraka ala rehetra eto amin'ny orinasa Fanalamanga. Milaza hanokatra tsena ny arina eto Antananarivo kosa izy ireo raha toa ka misy tsy vonona handray ny arina fandrehatra amin'ny vidiny tokony ho izy. Fa nampanazavana entiny miarso Rojoravaka sy Dolpha Rakotoniaina. Tokony ho 4 alina ariary ny vidin'ny arina kesika fandrehatra eny amin'ny Pamongady aty Antananarivo rehefa natao ny kajy rehetra amin'izay mety ho lany amin'ny famokarana arina kesika iray gony menarirana. Araka ny fanambarana nataon'ny groupement des opérateurs forestiers de Moramanga izay misolo tena ny mpitrandraka ala rehetra ao amin'ny orinasa Fanalamanga. Amafisin'izy ireo fa tsy tokony ohatra ny 3 sy 4 alina ariary no ivarotany mpaninjara arina amin'ny mpanjifa eto Antananarivo. Mampitandrina araka izany ity fanambarana ity fa tsy tompon'antoka izy ireo raha toa ka misy ny fanararotana sy ny fivarotana ireo arina kesika mihoatra ny vidiny efa voalaza teo. Fotoan-tsarotra no andalovan'ny Malagasy ka tsy fotoana fanararotana ny olom-pireneny intsony izao hoy kosa ny minisitry ny tontolo iainana. Nanome fanazavana entitra manoloana ny fiakaran'ny vidin'ny arina fandrehatra izay nampikaikaika ny mpanjifa. Fatatsika ny zava-misy amin'ny resaka arina fandrehatra. Misy spéculation izy io zany hoe zavatra tsy tokony hisy fa misy antokon'olom-bitsy izay nanararoatra tao anatin'ireny. Ny Fanalamanga izay eo ambany fitantanan'ny ministèran'ny tontolo iainana no tonga dia nandray an-tanana ny fifampiresahana tamin'ireo mpamokatra na mpandray an'ireny arina ireny. Mety hentsika ireny teny ireny rehefa tsy ampidina ny prix sy hanao vérité des prix ireo mpitsirika dia ny ekipan'ny ireo vondron'ireo mihitsy no ho avy eto Antananarivo hivarotra ny arina fandrehatra amin'ny vidiny tokony ho izy. Mba ahazoana mifehy araka ny tokony ho izy ny vidin'ny arina kesika, ny fanaraka ireo mpikambana rehetra miaraka amin'ny orinasa Fanalamanga fa ampitombo araka izay azo atao ny vokatra arina mba hitobaka eny an-tsena. Eny fa na dia mihena aza ny halatrandrahana ao amin'ny orinasa Fanalamanga. Fananova ny fomba fiasa ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy mikasika ny fanisana ireo bolabolana andramena kasay ny fitondram-panjakana amidy. Fomba fiasa vaovao izay nankatoavin'ny CITES sy ireo firenena mpiara-miasa amintsika. Manazava misimisy kokoa mahakasika izay ny minisitra Rary Nirina Bomiavotse mitatitra amintsika mahakasika izay kosa Andry Lalain'Andriamasy Doda Rajarinjato. Najanona tanteraka ilay fomba fiasa nanisy ireo tahirina bolabolana andramena mialohan'ny rosoana amin'ny fivarotana izany. Raha araka amin'ny fanazavana nety minisitra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy. Nandiso ny filazany firaisamoam-pirenena fa nikatso ny dingana rehetra efa vita tamin'ny raharaha andramena efa tratra ihany koa ny minisitra Rary Nirina Bomiavotse. No azavainy fa niovadingana sy nanova fomba fiasa ny ministera tarihany. Fomba fiasa vaovao izay nankatoavin'ny CITES sy ireo firenena miara-miasa amintsika amin'izany.
ny lalan-tsaina nitondrana anazy dia hoe andao ajanona ilay miresaka hoe 4% ny stock nefa voizy tsy afaka miresaka pourcentage tsika satria tsy fantatra akory eny tena isan'izy io fa ny lalan-tsaina nentina zany dia hoe andao zay efa stock saisie ao no hiasana mety efa fantatry ny sasany amintsika ihany na mbola tsy fantatry ny sasany nahazo financement tsika $110,000 ahafahana manombo pilote any amin'ny Morondava ny famoahana an'ireo stock reo amin'ny alalan'ny fifehezana ny traçabilité zany hoe test izy io raha vitantsika zany mampiseho fa ny tahiry kazo ao Morondava izay omentsika ny pisehatra ao anatiny dia vitantsika ny mitrace azy ireo ary vitantsika ny mahafehy fa tsy hitarika fanapahana karazan-kazo sarobidy vaovao izany dia mandeha amin'izay ilay tena généralisé io zany no azo lazaina hoe test ao antsika test ihany koa mandramatoa ministra izay nahazo an'izany fanekena sy fankatoavany sy test zay hiditra amin'izay lalan-tsaina vaovao zany zany hoe zay l'importance des petits pas voalohany ataontsika zany zay rehefa vita zay dia mandeha amin'izay tsika amin'ny étape manaraka dia ny hoe ndao amin'izay tena hijery an'izay tahiry izay mbola miafina rehetra any aoriana io tetika asa filamatra izay atao Morondava io no anohizany izany amina tanàna distrika hafa indray tanjona dia natanteraka ny tetika asa amin'ny fitondrana izay anantotanisany ireo bolabolana andramena sy andray an-tana ny fitantana sy varotana izany fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray nipoaka ny bomba tao Pakistan tamin'ny fety masin'ny Ashura telo no maty hatreto raha 10 kosa no naratra loharanona fifandirana isan-taona ity fety ity isan-taona ihany koa anefa dia mametraka fitaovana iarovana ny mponina ny fanjakana any an-toerana any Pakistan nipoaka ny bomba nandritra ny fivorian'ireo shiita omaly telo ireo maty hatreto ary 10 kosa ireo naratra teo ampankalazana ny Ashura izy ireo fety masina silamo no nipoaka ny bomba andro 10 ny Moharam izy ity andro voalohany amin'ny tety andro silamo loharannaty ty fety masina ity efa hatriny ela efa mandray fepetra ho an'ny fiarovana ny ain'ny mponina kosa ny fanjakana isa-taona amin'ny fametrahana fitaovana entina iarovana ny vahoaka ao aminy ny 20 isanjaton'ny mponina ao Pakistan shiita fa sy unita kosa ny amin'ny mponina ao aminy tao anatin'ny 20 taona izay namono olona aman'arivo ny herisetra ara-pinoana toy izao ato anatin'ny fizarana faharoa na ny actu indray isika izao Miroso ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina. Asiany mpanamboarana ihany koa ireo lalana any amin'ny Fokontany, Mangarano mampitohy io lalam-pirenena io amin'ny lalam-pirenena fahadimy. Nanangona ny vaovao tany an-toerana Iremy Prudence mamintana izay amintsika kosa Ifeno Ajariana sy Kasambola Manana. Orinasa telo samihafa no isahana ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa ny filoham-pirenena nandritra ny fitsidihana ifotony nataony. Miankina amin'ity lalam-pirenena ity ny famatsiana ireo faritra rehetra no izy ahitana seranan-tsambo iraisam-pirenena. Tsy tokony ataoko totoa hoy ny filoham-pirenena ny asa ary manome antoka roa taona aorian'ny ahavitana asa fanamboarana ireo orinasa misahana izany. Ankoatra ny lalam-pirenena faharoa, okitiana ihany koa ny lalana mampifandray azy amin'ny lalam-pirenena fahadimy. Mirefy 4.5 kilometatra. Feno rano miangona amin'ny lalana izay mampitaraina ireo mponina indrindra rehefa vaninandro fahavaratra. Amahana ny olana amin'ny fitohanan'ny fifamoivoizana ao an-tampon-tanànan'ny Toamasina ny fahavitany ity lalana mikotany ity raha ny fanazavana. Mila arahamaso ihany koa ireo fiarabe mpitatitr'entana andraikitry ny ministeran'ny asa vaventy izany hoy Andry Rajoelina jerena ny fanajana ny lanja farany ambony ho an'ny fiara. Fa ho atsangana ny fitsarana momba ny ady tany, ny votry io nandritry ny fiaonana ny ministry ny fitsarana sy ny filohan'ny Vomera mitantana ny fiaonana tany eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Tanjona amin'izany nisy ny vahaolana maharitra momba ny resaka fananantany eto Madagasikara. Rahantsika ato anatin'ity sary manaraka ity ny andindinina izay. Mba hisin'ny vahaolana maharitra mikasika ny resaka fananantany eto Madagasikara, samy resy lahatra ny ministry ny fitsarana sy ny filohan'ny Vomera ny fitantanana ny fananantany eny anivon'ny antenimieram-pirenena fa tokony hatsangana ny fitsarana manokana momba ny ady tany. Tetikasa heverina hitondra fahanovana sy fampandrosoana ary aingavao ho an'ny fitsarana malagasy. Fangatahako tamin'ny Prime Ministre ny ananganana fitsarana manokana momba ny tany tahaka ny hoe tribunal du commerce,
tribunal des enfants io zany fanovana fotsiny décret l'organisation de juridiction dia azo tanterahana hoentina amin'andriamatoa ministra mba hiverena ny fitokisan'ny vahoaka indray amin'ny fitsarana. Nandritra izao fiaonana izao ihany koa no nampahafantarana fa misintona ny fanaikana ny ministry ny fitsarana teo aloha ny filohan'ny voamerany fitantanana ny fananantany eny anivon'ny antenimieram-pirenena no amafisiny fa tsy manana olana amin'ny ministra vaovao sy ny ministeran'ny fitsarana izy. Vonona izahay ny ara-iasa amin'ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-olona satria ianareo no mahafantatra ny marary amin'ny vahoaka mampita an'izany aty aminay fahefana mpanatanteraka ary misokatra ny varavaran'ny ministeran'ny fitsarana ny sampam-pitsarana rehetra raha ny fiara-miasa amin'izany tsy misy idiran'ny resaka politika zany tsy misy idiran'ny resaka hoe fifanitsahana andraikitra. Everina fa mifameno amin'ny fanatanterahana ny velirano fahatelo zany izay manome lanja ny ady amin'ny kolikoly sy ny fitsarana tsy miandany ary mampiatra ny mangarahara. Fa voapetraka omaly ny antota taratasy fametram-pialana ny Brice Randrianasolo ministry ny Arenan-Kibonitany sy ny loharano-karena stratégique. No tsy hivindreo antony natonga azy andray izao fanapahan-kevitra izao. Maneho ny asany kosa ny ministra teo aloha mandra-panendriny ny filoha izay ministra vaovao asolo ny toerany ary ao ary ny andindiny izay. Telo andro no na ministra ny Brice Randrianasolo dia efa nametra-pialana sahady izy omaly. Nambarany fanjanona nanomboka omaly ihany koa ny tetikasa fanevalovany-jafy izay nokasainy hitondrana ny ministera iandreketany. Nosy ahiviny fa rarahana voasaringotra azy tamin'ny taona 2014 izay nazahoany fahafahana madiodio no niteraka resabe tao amin'ny tambazotra an-tserasera Facebook izay nambarany fa nahatonga ny fanaratsiana sy fanenjehana azy ka nefara amin'izao fametrahampialana izao. Mafy dia mafy tokoa fandraisana izay fanapahan-kevitra izay nefa heveriko fa izay no mety indrindra ho an'ny tombotsoan'ny firenena. Indrindra ny tenako tsy nieritreritra mihitsy ny ho lasa ministra, tsy tanjona velively ny ho ministra ho ahy, fa kosa no heveriko dingana anankiray ahafahako mitondra ny anjara biriko ho antanindrazana. Mariana fa niariva ny nanendrena azy ho ministra ihany Brice Randrianasolo no nanatrika ny filan-kevitry ny ministra izay sady voalohany no farany. Nilazantsy hipetra-potsiny manoloana ireo fanenjehana azy koa nefa ity ministra teo aloha ity. Tiako etoana nefa izany ny milaza amintsika manao ireo fanaparitahana ny fanaratsiana eny amin'ny tambazotro io izany fa nametraka ny plainte de réserve ny tenako miaraka amin'ireo mpisolovavako. Marina fa tsy nanam-potoana zany netiko hitondrana ny anjara biriko ho antanindrazana fa kosa resy lahatra aho fa any andro any ora ny mbola ahafahany Madagasikara mahafantatra misitraka ny Arenan-Kibonitany araka ny programa faneva lovain-jafy izay efa noketrehiko hatry ny taona maro iny. Mbola manohy ny fampandehanan-draharaha mahakasika ny toerana iadidiny noho izany ny ministra teo aloha raha vokatra rafidiny avo. Andrasana kosa ny fanapahan-kevitra ho raisin'ny filoha sy ny praiministra ny amin'ny anendrena ministra vaovao isahana ny Arenan-Kibonitany sy ny loharano-karena stratégique. Ministera izay isan'ny saripady sady ankina ny toe-karena malagasy. Efa telo taona izay no nirosony ny polisy pirenena tamin'ny fanampina ny vahoaka. Mifandray indrindra amin'izany raha teo ny teny filamatry ny fanamariana ny faha-enimpolo taona. Polisy pirenena miaro sy manampy ny vahoaka. Namafisiny ministra ny filaminam-bahoaka ny resaka koatra izay ny mikasika ny fanajana ny fitsipepehezana eo anivon'ny polisy pirenena. Vavakiresampinoana, io kosa no nentin'ny fianakaviam-ben'ny polisy pirenena nanokatra ny fomba ofisialy ny fanokafana ny taom-pangalazana ny faha-enimpolo taona. Mitatotra amintsika ny momba izay Rojo Ravaka Miarso sy Dolpha Rakotriniaina. Tao anatin'izay 80 taona izay nivoatra sy niaina ny toetra raha-pirenena amin'ny ankapobeny ny polisy pirenena. Mifototra amin'ny fandriampahalemana maharitra ny fanamby apetraka izy ireo. Laram-pamiana ihany koa ilay hoe polisy manakaiky vahoaka. Mifandray indrindra amin'ny teny filamatry ny fanamariana ny faha-enimpolo taona. Polisy pirenena miaro sy manampy ny vahoaka. Marina izay fa tsy afaka hitady vola hanampy ny vahoaka fa kosa ny fiainany sy fiariny ny vahoaka ray manontolo dia izany mba ho tsaratsara kokoa amin'ny alalan'ny fanampiana azy ireo. Ary efa miditra mihitsy zay tao anatin'ny telo taona zay tamin'ny firosona amin'ny hoe fanampiana vahoaka.
Namafisy ny ministry ny filaminam-bahoaka fa misy ny firotsahana antsehatra hijerena ifotony ny fiainan'ny polisy-pirenena eraky ny faritra. Diniana akaiky ao anatin'izay ihany koa ny toetry ny tsy fandriam-pahalemana ka ndraisan'ny polisy-pirenena vahaolana avy hatrany. Ny fanajana ny disiplinina dia miankina be dia be amin'ny fanentanana anazy ireo, indrindra ihany koa amin'ny atosika hoe prévention. Ialana ny fahalovana tsy izay rehetra mety anoitohana ny mahatsara ny polisy-pirenena, eny hitondra mihitsy zany amin'ny fanatsarana ny fahefa-panjakana izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Ho fanokafana ny taom-pakalazana ny faha-80 taonan'ny polisy-pirenena, nisy ny fanompoam-pivavahana iraisampinoana no tanterahana teto amin'ny katedraly Immaculée Conception tetsy Andohalo. Vokatry ny valanaretina Covid-19 dia tanora maro no very asa sy tsy afa-mianatra intsony ka tsy mahita tao. Zary lasa midonana am-pony izy ireny amin'izao. Toy ireo tanora ny amin'ny commune Alasora, raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna, Jimmy Randriantsoa nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora tany amin'ny faritra Avaradrano. Niara-ny Kando, nikaroka vahaolana ho an'izany ireo mpitantana ny commune sy ny ministra lefitra misahana ny tanora. Mitatitra ny vaovao mahakasika izay ary Andro Lalaina Andriamasy sy Doda Rajarinjato. Toa ireo tanàna maro arolan'ny tanora manerana ny nosy ny tsy fanaovana ninninina fa zary midinana-pona. Nanamafy izany ben'ny tanàna Lasora, Jimmy Randriantsoa, nandritry ny lahateny tamin'ny fankalazana Avaradrano ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora androany. Velo taraina sy nila vonjy tamin'ny ministra lefitra misahana ny tanora mihitsy izy tamin'izany. Ramatoa ministra, zavatoza ho an'ny tanorantsika ary indrindra ho an'ny tanorana Lasora eto ny fidonana-pona. Lasa manjaka eto amin'ity commune Lasora ity ary mety ihany koa any amin'ny commune hafa ato anatin'ny Tantan'Andriambavilanitra Avaradrano. Ny zavatoza teraka izany fidonana-pona izany na ny hoe tsy fisiny ny zavatra ataon'ireto tanoreto. Lasa mifoka moly le ankizy, lasa simba le ankizy. Na izany anaty izany ary nefa misy ireo ankizy izay voataiza araky ny hitantsika eto izay ataontsika ohatra voataiza ao anatin'ny resaka ara-panatanjahantena sy any fikambanana maro samihafa. Fa na izany anaty izany misy ny lafiratsiny, misy ny lafitsarany ka izay lafiratsiny izay ramatoa ministra no andeha ataontsika fanambo hoe amin'ny fomba ahoana no azontsika manome asa na manome atao hoe formation amin'ireo ankizy ireo mba tsy hidonana-pona izy ireo. Fanekena voalohany natao ministra lefitra taoriana ny andriana azo eo amin'ny toerana voalohany isahana ireo tanora, ny hijery ireo tanora, nahazo tombony amin'izany ireo tanora na Lasora. Ho an'ilay tsy hanasa aloha zany dia mila ampitomboana izay formation izay mba ahafahan'izy ireo miditra mahazo traikefa ary ampiana tosika izy ireo mba hisehatra amin'izay hoe sehatry ny asa sy ny fampananana asa ho an'ny tanora izay. Ireo efa ao anatin'izay kosa indray dia jerena manokana ny fanohanana ny tanora mba ahafahan'izy ireo mivelatra misimisy kokoa tsy mijanona fotsiny aty amin'ny distrikana Avaradrano fa mba mivelatra izany amin'ny distrikana région Analamanga Mantolo eny fa na dia hoe ivelan'ny faritra azy. Ao anatin'ny fandaran'asan'ny commune Lasora rahateo ny fijeren'ireo tanora ao aminy, indrindra amin'izao fotoan-tsarotra izao. Azo tombo manokana ireo tanora tantsapam-boly sy mpiompy. Ny tanora tantsahatra eto ny fanampinana azy ireo araka ny teneniko teo dia eo ampamolavolana ny formation mahakasika an'izany ny commune Lasora izay mandeha moa izy ao anatin'ny resaka marché public dia andeha alohan'ny farantaona izany io formation ho an'ireo tanora tantsaha mpiompy sy mpamboly fa tsy hoe mpamboly fotsiny ihany. Mpiompy sy mpamboly dia eo amin'ny teknika rehetra zany ara-pambolena sy ara-piompiana ireo no ampifanina azy ireo mba azon'izy ireo manatsara ny vokatra sy ny fari-piainatra. Anomboka amin'ny volana septambra io rahateo ny fanatanterahana amin'ny fanamby ben'ny tanàna Lasora amin'ny fikarakarana fianarana mamily fiarakodia sy fihazoana taratasy hazoana amin'ny fiarakodia maimaim-pona. Fa ho fanomezana fahafaham-po sy ho fanampiana ireo mpianatra vao afaka baccalauréat ary ho fanampiana ireo orinasa sahirana amin'ny fitadiavana mpiasa dia isy ny hetsika ho tanterahana etsy amin'ny tokotany malalaky ny Alliance Française Andavamamba ny 7 sy 9 ny volana aogositra ho avy izao. Carrefour de la formation, des métiers et de l'emploi. Fanampanazavana. Fa 7 sy 9 volana aogositra izao
ny alliance française natananarivo ao anatin'ny afenitra tratrariny sy masoany dia manandratra voatrano ny fampianarana sy ny fampifanana raasy izay everinay fa fampivelarana amin'ny maha olona sady mitondra fampandrosoana ho azy manolo-tanana ireo tanora sy zatovo izay sahirana amin'ny fitadiavana fiaretana ny hoaviny na koa mitady asa mendrika sisa aza hiatoany izany hoaviny ara-asa izany amin'ity taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo ity dia niarahana nanatanteraka tamin'ny groupe Telma izay orinasa mpanohana trano mihetsika rehetra ampivoarana ny tanora ary koa ny mpiara-miombonantoka journal job ny fanatanterahana ity. Fandeha kosa indray fantaritsika ny tatitra mahakasika ny fivoarany valanaretina Covid-19 eto an-toerana. Ny ampirony ny tranga vaovao ny Covid-19 tamin'ireo sivy amin'ny 70 sy 700 nanompana fitiliana ho an'ny daty ny alakamisy 20 aogositra araky ny vaovao ofisialy navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tamin'ny 1 manjerim-panjakana ny atoandro teo. Tsy nisy ny lavitra roa kosa no sitrana soamantsara. Misa 20 amin'izao ireo marary maneo fa sarotany aretina na ny forme grave. Fa eo amin'ny Covid-19 any ivelany kosa indray mihamafy hatrany ny fianaky ny valanaretina coronavirus ao amin'ny anti-française. Malona ny fiatrehana ny onjafa efatra nanatevin-darana ireo mpitsabo any an-toerana ireo avy amin'ny métropole Androany. Couloir bondé de patients sous oxygène. Feno tanteraka ny hôpitaly au Pasteur renivohitry Guadeloupe. Hatreny amin'ny lalantsara misy marary ny Covid-19 tsy mitsaha miakatra nefa ireo mila vonjy ao amin'ny anti-française. Miatanora ireo miditra hôpitaly anamavanana ny departemanta vonjyaina toeram-pandidiana efatra ny voatery novaina ho sampana famelomanaina. Ireo misy tranga fahasarotana kosa sampana hafa no misahana azy. Toerana namboarina vonjy maika no mandray azy ireo. Araka ny nambarany mpitsabo iray ao an-toerana, mbola tsy nisy akory ity sampany ity tamin'ny herinandro fa tsy maintsy natsangana kosa anampina ny fandraisana ny tanan'ireo marary. Voafetra ny famangina ireo marary, avy eny ambaravarakely no manolotra ny fanampiana ireo havan'ny marary. Manoloana ny onjafa efatra, tonga nanatevin-daharan'ireo mpitsabo ao an-toerana ireo avy amin'ny métropole Androany. Tamin'ity herinandro ity, mpitsabo misa 700 no efa nalefa ao Guadeloupe. Amampolony kosa, ireo marary ny Covid-19 nafindra ao amin'ny Hexagone. Dia izay ihany koa namarana ny fampahalalam-baovaontsika ho an'ity takariva ity. Famelohan'ny tena isarahana andeha ho atsidika aminao sahady ny vina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitso asabotsy. Ibalika ny masoandro ao Diana, anorana tandrivindraona kosa ho Sava, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ibalika ihany koa ny masoandro ao Boeny sy Sofia, ifandimy ny rahona sy ny masoandro ao Melaky sy Betsbook, eo anelanelany 13 degré Celsius sy 13 degré Celsius ny maripana. Ho tandrivindraona ny anelaotra mangoro, ho arahina orana kosa izany ao analanjorofo, raha ifandimy ny rahona sy ny masoandro ao Tsinanana, 12 degré Celsius ka hatramin'ny 17 degré Celsius ny maripana, ifandimy ny rahona sy ny masoandro ao Bonglava, Analamanga, Ita sy Arvakinankaratra, 7 degré Celsius ny maripana ambany indrindra raha 20 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ibalika ihany koa ny masoandro ao Morony Manisy, Matsiatra ambony, ifandimy ny rahona sy ny masoandro ao Vatovavy Fitovinany, Iorombe, Atsimo Tsinanana, 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra raha 12 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ibalika ny masoandro ao Menabe, Antsimo Andrefana, ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ao Androsy, Anosy, 17 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Tapitsara ny fiarahantsika tamin'ity takariva ity, ankasitrahako feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37.
Paperline, le choix de votre succès. Oro. Une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanulchanoto ni le JT. La vache qui rit nanulchanoto ni le JT. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire.